tonga sondraitsika ao anatin'ity fandaharana ity mandritra ny 70 minitra maherikely eo moa zany no mba anjara fitenenanay eto amin'ity fahitalavitra amity TV ity amin'ny ora mahazatra tahaka an'izao. Ny zavatra ho ataontsika eto dia tsotra be, mianatra ny baiboly tsika, dia rehefa mianatra ny baiboly tsika dia tafaray amin'Andriamanitra dia tahin'Andriamanitra ary ny fiainantsika dia rehefa tafaray amin'Andriamanitra zany na eto ambonin'ny tany na orinan'ny fahafatesanao dia azo antoka assuré tanteraka zato isan-jato ary zany mahatonga anay ampianatra an'ity baiboly ity satria ny apôstôly Jaona dia niteny an'izao teny zao manao hoe ny zavatra tsapanay sy hitanay sy norenay sy nosofinay ary nataon'Andriamanitra taminay no toriana sy ambaranay. Tsika zany pasteur dia tsy nianatra hitory-teny fa mijoro vavolombelona amin'ny zavatra nataon'ny tompo ary zany resaka fijoroana vavolombelona sy fampianarana zay omen'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fandalinana sy ny expérience zay omeny tompo zany no zaraintsika amin'ny ololeto fa tsy hoe sanatria akory nianatra théorie be fotsiny nefa ny tsisy nininona akory dia tsy zay mihitsy ny resaka eto fa tena miainga amin'ny zavatra efa nataon'Andriamanitra sy izay mbola ho ataon'Andriamanitra ary ny efa nataon'Andriamanitra zany ny resaka zay atao eto izany. Manasanao zay naraka n'ity fandarana ity hatramin'ny farany Genesis 7:5-20 tsika amin'izao fotoana izao milohan'ny ivavahantsika pasteur Ertina dia manonona ny fahasoavan'Andriamanitra ho anao ihany koa. Manao ny fiadana tompona pasteur Tofsire tompontsika reto. Ivavaka tsika tompoko raha eo misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy tompo raha toka mbola afaka hitory sy anambaran'ny tenina hoeto ndray nomenao anjara fitenenana eto zay mba hijoro vavolombelona amin'ny zavatra efa nataonao natao anatin'ny baiboly na tamin'izao génération misy anay izao ary isan'andro ianao manao zava-mahagaga. Inona moa tompo ny antony rehetrarehetra fa dia noho ny fahafantarana ny teninao sombitsombony tato anatin'ny baiboly dia nahita fahatsapana izahay, notahinao zay, nositranonao be deaibe ny olona marary nositranonao nanasitrana ianao cancer fa hitany masonay zany. Vehivavy sy lehilahy maro no momba tsy niteraka nandritra ny taona maro efa nataonao tamin'ny alalanay zany. Olona maro ny rava-fanana namanitra fa diranovana 4000 sahirana rabola tsy misy nininona ny fiainany nefa dia notahinao efa nampanaovinao anay zany ary hitany masonay zany. Misy ihany koa resokajin'olona mikorotana tokantrano rava ny fiainam-pitiavany kanefa rehefa nanaraka ny tenin'Andriamanitra sy ny vavaka natao dia nositranonao ny restaurenao tamin'ny laoniny zany efa nataonao zany ary hitany masonay zany. Tompo Andriamanitra inona moa ny antony mahatonga zany rehetrarehetra zany? Tsy mba Andriamanitra miankatra ianao na Andriamanitra mizatavan'olona fa ny olona zay mahalala ny sitraponao tsy ho diso hevitra, ny olona mahafantatra ny teninao ka mianatra ny baiboly ohatran'izao tsy maintsy ho tahina, tsy maintsy ho tahina, tsy miankina amin'ny zava-misy anio na rapitso fa miankina amin'ny fahalalana ny teninao no hitahina manokana ny fiainanay Andriamanitra. Be deaibe tokoa mantsy tompo ny kristianina na ny olon-tsotra izay tanteraka amin'ny arabaky teny mihitsy ilay teny soratra masina ao hoe ringana ny oloko no tsy fisin'ny fahalalana dia be deaibe ny ringana ara-toekarena, ringana ny faharavana tokantrano, ringana ny fahasalamana, tratrana fiverenan-dalana tena faran'izay ratsy mihitsy ary dia potipotika tsisy fanantenana intsony ny fiainany kanefa dia hainao indray ny mbola manangana andreny ao anatin'ity fandaharana ity amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Amaky ny teny soratra masintsika Genesis 7:5-20 toy izao ny vaka ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Somary vakiko milamindamina satria misy amintsika moa zany manao fanamariana ihany hoe raha mety dia mba atao somary milamindamina kely ilay vaky teny dia vakitsika milamindamina lay izy. Ny 5:20 Genesis 7:5 ary rehefa niteraka ny Josefa Rahely dia hoy Jakoba tamin'ny Labana alefaso aho akany amin'ny fonenako sy ny taniko omeo ahy ny vady aman-janako izay nanompoko anao dia andeha aho fa fantatrao ny fanompona izay nanompoko anao. Ary hoy Labana taminy masina ianao raha nahita fititeo masonao aho mitoera eto amiko efa namantatra aho ka fantatro fa avy taminao no nitahiny Jehovah. Ary koa izy tonony izay ho karamanao dia omeko anao. Ary Jakoba taminy fantatro ny nanompoko anao sy ny toetry ny omby amanondronao tato amiko fa kely ny fanananao fony tsy mbola tonga aho fa efa ny tombo be dia be izy
ary efa nitanao Jehova tamin'ny diako rehetra ary ankehitriny raha oviana kosa aho no mba hiary hohaniny ao an-tranoko ary hoy izy inona ary nomeko anao ary hoy Jakoba tsy hanome aina inona na inona ianao raha ataonao amiko izao zavatra izao dia mbola nirasako sy ho tandremako ihany ny ondry amanosinao andiny faharoa amby telopolo andeha hitety ny ondry amanosinao rehetra ao anio ka navaka ny mara sy ny sada rehetra ary ny mainty rehetra eo amin'ny ondry ary ny sada sy ny mara eo amin'ny osy koa ireny no karamako ny fahamarinako no vavolombeloko amin'ny andro avy raha tonga ianao andinika ny karamako izay rehetra tsy mara ary tsy sada eo amin'ny osy ary izay tsy mainty eo amin'ny ondry dia ho alatra izany ary hoy Labana eny ako ho araka ny teninao ho araka ny teninao ary dia navahany tamin'izany andro zany ny osy lasa dika sy sada ary zay vavy rehetrarehetra mara sy sada dia izay rehetra nisy fotsy ary ny mainty rehetra teo amin'ny ondry dia natolony teo an-tanany zanany lahy ireny ary nasiany lalaka telona teo anelanelanizy sy Jakoba ary Jakoba niandry ny ondry amanosiny Labana sisa ary Jakoba dia nakatsorakazo maro tamin'ny hazo popola maitso sy tamin'ny hazo lozy sy tamin'ny hazo platana ka nataony hovandana ireny isehon'ny fotsy izy teo amin'ny tsorakazo ary reny tsorakazo voaofiny ireny dia napetrany teo anoloan'ny ondry amanosy teo anatin'ny tavon-drano dia teo amin'ny fisotron-drano izay nalehan'ny ondry amanosy isotro ka nikambana teo ny lasy vavy raha avy isotro rano izy dia nikambana talifon'ny tsorakazo ny ondry amanosy ka niteraka sadika somara ary sada ary ny zanak'ondry navahany Jakoba ary ny ondry sisa dia nataony manatrika ny sadika sy ny mainty rehetra teo amin'ny ondry amanosy ny Labana ary natokany izay ondry amanosy ho azy ka tsy navelany hiaro tamin'ny ondry amanosy ny Labana ary naoviana no ikambanany ondry amanosy matanjaka dia napetraky Jakoba tao anatin'ny tavon-drano teo anoloan'ny mason'ny ondry amanosy ireny tsorakazo ireny mba hikambanany eo anilan'ny tsorakazo fa raha osaosa kosa ny ondry amanosy dia tsy mba napetrany teo ireny ka dia ny osaosa no hoan'ny Labana fa ny matanjaka kosa ho an'ny Jakoba dia ny tombo arena indrindra raha lehilahy ka nanana ondry amanosy betsaka ary andeha vavy sy andeha volahy ary rameva sy boriky ia zava-dehibe pasteur izay fampianarana izay tantara izay indray satria araky ny efa fantatsika foana moa dia miainga amin'izao lesony zao tsika amin'izao tenin'Andriamanitra izao ny akatsika fahalalana sy fahatakarana le zavaraha resantsika eto pasteur dia hoe olona mahatakajavatra ianao azanao ny olona tsy manana fahatakarana pasteur ny olona tsy manana fahatakarana dia mety vetivety ny fiainana ohatra ny afin'njozoro fa tonga dia levona vetivety ihany keo ny olona rehefa tsy manana fahatakarana dia ohatrany hoe mizesizesy kely vetivetika amin'ny voninahitra ananana fa avy eo fa fahambaraka matsiravina ny eo ambadika izy fa ny olona rehefa manana fahatakarana lalina pasteur tena milaza aminao azo atao tsara ny hoe manana toerana ministre ianao androany dia ministre ianao amin'ny heritaona dia nizaniza ny gouvernement na izaniza mitondra eo sy namanaonanaona ny fisolosoloan'ny prime ministre eo ianao mbola possible hisonitra foana ny olona mahatakatra ny baiboly pasteur afaka mipetraka amin'izany ny olona manana toerana efa ambony amina département anankiray na any amina ministère anankiray efa manana toerana ambony ianao mbola possible azonao tazoma mandra-pahafatanao ny toerana raha manana fahatakarana ianao zany nge zaho a pasteur tena mitenin'ny olona foana ianao zay efa manana toerana tsara mety efa milliardaire ianao manana orinasa maka torohevitra amina olon'Andriamanitra maka conseil amina mpanompon'Andriamanitra ary ny olona conseiller anao aza mitady conseiller hoe olona manana fahaizana sy diplôme sy ny sisa fotsiny fa mitedava olona conseiller olona matahotra an'Andriamanitra ary mpanompon'Andriamanitra manana fahasoavana fa
afaka midepasy lavitra ianao midepasy lavitra ianao zay toerana misy anao androany raha manana mpanolotsaina mpanompon'Andriamanitra manana fahasoavana za pasteur tena mahita an'izany be da be am'ireny olona mifanerasera amintsika regny fa misy olona vao maika tena ary tena tanteraka mihitsy le teny olona ndraindray fivavahana reo fivavahana mangoroka reny ka tsy le hoe le pasteur tsy hoe tsika pasteur ny mangorona rena fa le olona le mivavaka ao mihitsy ny mangorona rena azanao satria misy olona tena lazako anao hoe niainga taminy hoe na fatapera ary tsy anana ny tonga mivavaka ao na vilany ary tsy anana ny tonga mivavaka ao fa ao anatina fotoana vitsy mahatsangana orinasa mahazo trano mahazo tomobile mahazo milalao amina miliara satria misy tolotsaina avy amina mpanompon'Andriamanitra avy amina lalana tenin'Andriamanitra misy olona tonga ao mivavaka ao atonotony ny fiainany fa tsy mijanona amin'iny atonotony iny izy a fa ao anatina fotoana fo tena miazakazaka amina tsy takatry ny saina misy olona pasteur efa olona ambony betsabetsaka zay hitako zay olona efa manana ny toerana misy azy tsy hoe tao izy vao milliardaire fa efa milliardaire izy tany amin'ny toerana misy azy azonao efa nanakareny izy vao tonga tao fa vao maika ienonao mihitsy hoe miakatsakatra le fiainana satria atao anatina baiboly pasteur misy principe zao no tenin'Andriamanitra ane verenako kely le pasteur le Deutéronome 29 Deutéronome 29 toko fatelopolo azafady Deutéronome toko fatelopolo andiny fa 7 manao hoe miantso ny lanitra sy ny tany anio ho vavolombelona ao aminareo fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahina sy ny fanozonana koa mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao tsy indriny tsara mifidiana ny fiainana zany hoe le izy safidy de eo amin'ny andiny roapolo tojo izy dia ny otiany Jehovah'Andriamanitra ao ianao ka iain'ny feoany sy fikitra aminy ka iain'ny feoany azonao iain'ny feoany zany hoe amin'ny alalan'le feoan'Andriamanitra na marimarina kokoa tiako tenena hoe tiany baiboly tenena hoe torohevitra avy amin'Andriamanitra zay ny dikan'le hoe feo le feo zany pasteur tsy le feo voalohany na feo faharoa na feo fahadimy na feo fahatelo tenoro na hoe tenoro tsy zay fa le dikan'le feo de hoe hevitra Andriamanitra azonao tolotsaina avy amin'Andriamanitra ary zay na tonga ny baiboly ny laza mijoso atoko voalohany andiny favalo aza vela iala mivavanao ty boky ny lalany ty fa saintsainao ny romanalina ary am'izany de alavorary ny lalanao ianao sady ho ambinina alavorary ny lalanao sady ambinina zany hoe lay baiboly lay feo an'Andriamanitra lay hevitra Andriamanitra de karazana conseil anankiray ina moa conseil torohevitra anankiray tolotsaina anankiray zay atafavoakan'le olona tolotsaina zay atafavoakan'le olona ary zay ny mahatonga antsika manambara foana manao hoe ny olona anankiray afaka tsy voatery hoe heritaona ianao nahazo seza de miongana nahazo kely seza roa taona de mianjera fa possible pasteur afaka miakatra satria ny olona atao anatin'ny baiboly miakatra jerenao nge raha niangany Jakoba raha niangany Jakoba nge pasteur niala taony ivony ray aman-dreniny izy tsy nisy afa-tsy tsodrano ny angany Jakoba raha mamaky tsika le iny izy ty Genesis 27 sy ny Genesis 28 de rehefa niala tao amin'ny ray aman-dreniny Jakoba tao amin'ny Isaka ray aman-dreniny tsy nisy afa-tsy hoe tsodrano de raha mijery ny tantara ianao tsy hoe nitondra sakosy izy efa nentsika teto moa zany fa hoe raha nitondra sakosy Jakoba ohatra hoe nisy ny akanjony na nisy ny hoe nitondra vola izy de mba nataony ondana fa na ny ondana aza vato no nataony Jakoba ondana tsy niady lova izy zavatra anankiray ihany ny azony de tsodrano de niainga tamina tsodrano izy fa jerenao nge eto amin'ity tantara eto ty raha eto tonga de dingantsika ery amin'ny andininy fatelo amby efapolo dia ny tombo arena indrindra raha lehilahy jerenao tsara i Jakoba nyresahany ao ny tombo arena indrindra raha lehilahy ka nanana ondry amanosy betsaka sy andevo vavy sy andevo lahy ary raha meva sy briky de jerenao ny olona nanenjika azy ery amin'ny andininy fa efapolo jerenao ary ny zanak'ondro de navahany Jakoba ary ny ondro sisa de nataony manalika ny sadika sy ny mainty rehetra
teo amin'ny ondry amanosy ny labana ary natokany izay ondry amanosy azy ka navelany iaro tamin'ny ondry amanosy ny labana teo amin'ny andininy fa ay ery amin'ny andininy ery mitoko fa raiky amby telopolo le misy an'le fialonana nazo ny fialonan'ny zanaky iny izy ty le zodan zany le zanaky labana fialonana nazo azy nefa tsy niraharaha iny jakoba le izy zany hoe jakoba tena lasa lalaka rembehivava tao anatina fotoana foy vokatsy le taridalana vokatsy ny fanarahany an'lay atao hoe principe an'andriamanitra pasteur atovy melohany idirako lalindalina ana mety efa tonga dia afaka mitsofoka anao pasteur amin'ny fanazavana tena marina zay pasteur ny principe an'andriamanitra moa zay le hoe anarantsika ny principe an'andriamanitra dia miainga aloha tao anatin'ilay hoe tsodrano le tsodrano tao amin'ny abrahama no nifindra tao amin'ny isaka no nosamborony jakoba akapitaka akapitaka nazony azy fa azony fotsiny zao le izy aloha zay zany anisan'ny zavatra tena lehibe zay zavatra zay zany hoe ny fiainatsika zany na manorona tokantrano ianao na eo misetry ny asa n'andriamanitra zay ataonao de minga foana ao anatina tsodrano raha ohatra ianao manao fanorenana trano de tsy mpanandro no alainao fa resaka fioavahana mpanompon'andriamanitra tsona raha ohatra hoe manangana trano de mandray tsodrano am'le mpanompon'andriamanitra ianao raha tianao ny ho lasa lavitra zava-dehibe lavitra mihoatra no vola makarena tokoa mantsy pasteur heritiana ny tsodrano inona ny zavatra nitranga ny zavatra nitranga tamin'ny jakoba teto dia nisy fotoana izy tena niteny am'izay tamin'ny labana rafo zany hoe alefaso am'izay aho andeha hiala am'taniko ina moa dika zany pasteur tsy de tsara loatra ho an'ny zanaka lana ny zanaka vavy anankiray ny mitakosinao amin'ny ray aman-dreny rehefa manana tokantrano ianao fa io moa no mahatonga ny tolo malagasy any ko de na tsisy baiboly aza tamin'izany efa natakatra manao hoe ny avaritiana tsy raisamonina dia rehefa ela ny ela ka miaraka ao ny vinantsony rafosana dia lasa mifandramatra miady fa rehefa manana tokantrano ianao de manana ny fahaleovatenanao de tsara no mitokantrano zay zavatra anankiray zay fa i labana nefa ny pasteur heritiana de nanana zao fahatsapany zao ozy izy eo amin'ny andininy fa fito amby roapolo masina ianao raha nahita fiteo masinao amy teoreo tamiko fa efa namantatra ako ka fantatro fa avy taminao no nitahiny Jehova avy taminao no nitahiny Jehova de eo amin'ny andininy fatelopolo de hoy ko Jakoba namaly azy fa kely ny fanananao fony tsy mbola tonga aho fa efa nitongo be dehibe izy ary efa nitahanao Jehova tamin'ny diako rehetra arakehitriny raha oviana kosa aho no mba hiaro no ao aman-tranoko na i labana rafozany na i Jakoba vinantolahy de nahafantatra ary nahatsapa manao hoe avy tamin'ny Jakoba neny no nitahinany ty labana ity ny olona voatsodrano ny tena mpanompon'andriamanitra anankiray misy fahasoavana zany eo anatin'ny pasteur heritiana de mitondra fitahina tokoa ho an'ny manodidina azy mitondra famonjena ho an'ny manodidina azy na indraindray mantsy misy zavatra fanohitra am'izany hoe rehefa tonga ao amina toerana anankiray ohatra misy lehilahy anankiray na vehivavy anankiray miasa ao amina toerana anankiray de rava le orinasa rava le tokantrano matetika amina resaka mpanampy reny no ahitana azy ohatra hoe mampiditra mpanampy ao anatin'ny tokantrano ianao karaha mpanampy misy trombo anao ampidirinao ao de vao mainka fahity ny orinasanao fahity ny tokantranonao miady lavo nareo mivady fa raha mpanompon'andriamanitra le mpanampy tonga ao anaty tokantrano na miara-miasa ao de lasa tahin'andriamanitra le tokantrano de ohatr'izay mihitsy ny zavatra niseo tamin'ny Jakoba pasteur Jakoba de sady vinantolahy no mipetraka tao amin'ny toerana efanimpona foana nanompo izy sady mpanampy izy tao anatin'ny tokantrano de notahin'andriamanitra i labana satria lay fahasoavana lay tsodrano raisiny tamin'ny Abrahama sy tamin'ny Isaka tao anatiny tao ny olona voata mantsy pasteur heritiana inona moa ny définition ny olona voata ny atao hoe olona voata dia tsy hoe mikirakira vola be hita maso anao zay anao vao voata fa ianao le nandray le fahasoavan'andriamanitra ao anatinao le fitahina zany ao anaty
no mamokatra zavatra ara matériel la ity velany zay ny atao hoe vota olona misy fahasoavana olona misy fahasoavana i Josefa natao an-tranomasina aza dia voalazan'ny ten'Andriamanitra fa sady notahina izy no nambinina na dia nalefa ny rahalahiny tao anaty lavaka azy izy dia mbola voata ihany izy sady nambinina ary zay fitahina tao amin'izay tsy maintsy hita mibaribary tety velany amin'izay taty aoriana ohatr'izay le izy zany zany hoe le fitahina aloha zany nyraisinao ao anatinao vao mamokatra zavatra ety ivelany ety roviny zany no tonga eo amin'ny fiainanao mandray tsodrano amina mpanompon'Andriamanitra misy fahasoavana ianao dia manaraka ny tenin'Andriamanitra ary manapa-kevitra araka le tenin'Andriamanitra atao amin'ny Deutéronome teo manao hoe misafidiana ny fiainana mba ho velona ianao mba ho velona ianao zay le principe zay pasteur araka ny resahanao teo dia ny safidy izy ary zay vokatra zay safidiny zay no lalana ny tahin'Andriamanitra azy vokatra le safidiny no lalana ny tahin'Andriamanitra azy lesona anankiray mihitsy zay pasteur zay tiako tsindrina mahay izy tsika misafidiny olona mpiara-miasa amintsika ny toeram-piasana afaka hiazakazaka goavana pasteur afaka hiazakazaka be dia ny toeram-piasana manana olona matoky sy olona manana fahasoavana tsy ny toeram-piasana manana olona manam-pahaizana ny firenena anankiray afaka hiazakazaka dia ny firenena manana mpitondra mahatoky azanao tsy mpitondra mahay fa mpitondra mahatoky zany foana ny anomezantsika lesonan'ireny hitanareo ohatra hoe ny amerikana jereva nge pasteur ny amerikana fa ny amerikana ny toujours matanjaka ny mampatanjaka an'ireo tsy ny volany fa ny toetsaina fa nizaniza mpitondra fanjakana amerikana tonga eo dia tsy mieritreritra afa-tsy ny tombotsoan'le firenena tsy ny tombotsoan'ny tenany manokana fa ao amin'ireo tsy mivazivazy reo raha vao misy kolokolona mananany zany na le hoe mijangajanga mampirafo zany areo grave be mihitsy ny am'ireo nisy fotoana esana izy Bill Clinton le tsapa hoe mijangajanga tamin'ny secrétaire ny côte-côte secrétaire ny fa tena raharaha nanahirana iny azonao le izy fa ny andro zareo zany tena tsy mivazivazy ny fa ny azy zay tonga eo dia tena ty tanyrazana ary miaro ny tombotsoa ma-amerikana azy tsy miaro ny tombotsoan'ny atoko politika tsy miaro ny tombotsoan'ny orinasa na ny tenany manokana fa tena hoe inona ny tombotsoan'le firenenay ary nay zany izy mametraka ambasady dia mametraka ambasady izy dia mametraka ny tombotsoan'le fireneny manokana ohatra koa reo européenne reo zany hoe ny azy tena olona le tena matoky any ka tavavoaka le firenena fa raha vo tsy zay le izy pasteur zay ho any navoantsika tatao anatin'ny 25 taona pasteur amin'ny akapobeany tsika tsy anjarantsika ny mitsara loatra azonao fa amin'ny akapobeany somary niazakazaka ihany ny akamaroan'ny mpanao politika teto amintsika sy mpitondra tany am'le ahoana ny azahoako arena mba ho ahoana ny anangonako arena ho an'ny fianakaviako ahoana ny azahoako arena ho an'ny manodidina zany hoe tsy tena matoky dia zao tsika mivaralila zao dia io sasatry ny migrevy sasatry ny miady sasatry ny fanonganongana eto dia tsisy zavatra tena milamina eto zany pasteur asa raha mazava zay fa raha tena matoky le mpiara-miasa na mpiasa ao aminao tena ho lasa lafa ary zay ny tombotsoan'ny labana ny tombotsoan'ny labana zany teto amin'le orinasan'ny labana fiompiana ondry fiompiana osy fiompiana omby dia nanana lehilahy tena matoky izy pasteur dia tsy izy akory fa Jakoba lehilahy sady matoky ny nanana fahasoavana ary tsy ny volany nampiodina an'le orinasa tsy ny fahaizan'ny labana nampiodina an'le orinasa fa le fahasoavana tao anatin'ny Jakoba nampiodina an'le orinasa ary zay natonga anany teny tamin'ny voalohany teo tena manany ianao conseiller ianao efa olona ambony io mitedava mpanompon'Andriamanitra ho mpanolotsainanao ianao mpitatana orinasa ka efa mandroso ny orinasanao mitedava lehilahin'Andriamanitra olon'Andriamanitra mpanompon'Andriamanitra manana fahasoavana ho mpanolotsaina amin'ny orinasanao fa lasa lavitra io lasa lavitra io pasteur za tena mitiny an'ireo oloreo hoe afaka mandeha dingana lavitra mihitsy ianao raha misy olon'Andriamanitra ary zay nahatafitany labana vetivetika dia niazakatsaka be ary zay natonga ny labana jerenao tsara hoe tsy nanaiky mihitsy labana eo amin'ny 720 ary hoy labana tamy masina ianao raha mahita fiteo masonao mitoery eto amikano
efa namatatra aho fa fantatra fa avy aminao no nitahiny Jéhovah ary koa izy tonony amiko zay karamanao de omeko anao i Jacob zany ametraka démission za hiala za tsy anao tsony i Labana le patron tsy nanaiky avy aminao no nampandrotsony ty orinasy ty tsy manaiky inona ny azo ifanarahana tonony amiko zay fanaranao de nanomboka teo am'izay moa zany pasterany hoe mifanaraka zany izy mianaka ny fanarahana teo zany de hoe ireo osy Sada sy Mara ireo no karaman Jacob hoe ireo karazana osy Sada sy Mara vitivity zany tsy de amin'ny akapobeny ny osy ohatrany vitsy no ahitanany zany vitsy no ahitana zany fa amin'ny akapobeny izy tokana ny lokony lokana ino zany tokaloka de ohatr'izay koa amin'ny ondry ireo ondry mainty azonao ondry mainty koa ny karamany Jacob zany hoe niezaka aloha Jacob hoe ho tonga any am'le fifanarahana hoe tsy maninony aloha reo vitsivitsy reo aloha ny angako azonao reo zany ary Sada sy Mara amin'ny osy de le maintimainty de navahana le izy de ozy izy Labana zay natonga ny Labana nanaiky le raha fozany sy tsy olan'zany izy avy re vitsy kely reo sy tsy olan'zany tairo le faso fa sarotra amin'ny ondry amanosy niteraka le marasada sarotra niteraka marasada sarotra zany zavatra zany kanefa ny pastera ny zavatra nitranga teto de raikitra zany fifanarahana de nijereny de reo fa ohatrany vitsivitsy kinandrony tsy fantatry Labana le patron fa le fahasoavana ngekaika ao anatin'ny Jacob ao anatin'ny Jacob le fitahina ao aminy le fitahina araky le teninao tao tsy vola ty ivelany tsy areny ty ivelany fa fahasoavana ao anaty izay le fitahina pastera de raikitra mifanarahana de ina tokoa de navahana zany le ondry mainty sy le osy Sada sy Mara navahana de eo am'izay pastera nanomboka tonga le tolotsaina de raikitra am'izay zany de natolotra ny Jacob zany reto ny karamanao ary de nomeny Jacob any zanany lahy de reto ny atsika ozy izy de andana tonga de atokany de natokana tany ivelany de lalana 3 andro ny elany zany hoe mety hoe eto Antananarivo mety hatrany amin'ny Zourbe any zany any amin'ny ka 100 km any amin'ny 100 km any amin'ny Zourbe any zany ny elany de sarahana mihitsy zany hoe zany misy anareo de zay aty de kinandro pastera zao no nahavariny gaga le patron fa zay niteraka rehetrarehetra zay taty oriny tamy voalohany izy vitsivitsy fa zay niteraka rehetra tam'le osy Sada sy Mara zay mivoaka ray Sada sy Mara zay mivoaka ray Sada sy Mara de tam'le ondry kio zay mivoaka ray mainty de gaga le patron de novainandray le karama tamin'io nisy fotoana zany le izy novainandray andao ndray atao an'izao fa tsy mety zany fa de arakaraky nanovana azy de mipotra foana nefa zay zavatra zay taiza le secret ny Jacob le secret ny Jacob de zao jerenareo ny eo amin'ny 9:7 ary Jacob dia naka tsorakazo maro tamin'ny hazo popola maitso tamin'ny hazo popola maitso sy tamin'ny hazo lozy sy tamin'ny hazo platana ka nataony ofo vandana ireny isehon'ny fotsy izay eo amin'ny tsorakazo ary ireny tsorakazo vaovao ireny de napetrany teo anoloan'ny ondry amanosy teo anatin'ny tavondrano de teo amin'ny fisolosondrano izay nalehan'ny ondry amanosy isotro ka nikambana teo ny lasy ny vavy ravy isotro rano de nikambana tandrifon'ny tsorakazo ny ondry amanosy ka niteraka Sadika sy Mara ary Sada ary ny zanak'ondry navahany Jacob ary ny ondry sisa de nataony manarika ny Sadika sy ny mainty rehetra teo amin'ny ondry amanosy ny Labana ary natokany zay ondry amanosy ho azy ka tsy navelany iaro tamin'ny ondry amanosy ny Labana raha mijery eo anao de zao ny zavatra nitranga pasteur atofo nahazo tolotsaina Jacob nahazo tolotsaina Jacob zao no ataovy zay le tolotsaina avy amin'Andriamanitra makahazo popola makahazo platana de makahazo ina koa izy ty popola platana losy de ataovy eo vandana ainao moa le eo vandana zany hoe iny le karazana hazo de sasany voasana sasany tsy voasana zay le teo eo vandana zay le tolotsaina avy amin'Andriamanitra de napetrany teo anoloan'ny tavondrano fisotron'ny ondry amanosy rehefa avy reny tsy hay mo pastera
na de marina tokoa ny le tenin'ny olona io ndraindray e hoe le rehefa bevoky ianao ka misy olona makizitinjitina anao de hoe le manaizana de lasa hitovy amin'ny olona le miady aminao iny foana hony le zanaka asa moa izy iny na mitombona na tsy mitombona na le hoe rehefa miety ony ianao manety zazakely manety zazakely ka misy olona mipotra tampoka de manaraka an'iny le volon'le olona mipotra tampoka iny ony le entin'le zaza tsy moa na mitombona zany pasteur na tsy mitombona fa ohatra zay zany zavatra nitranga teto zay nitolotsaina azo ny Jakoba hoe nakahazo lozy izy de nakahazo popola de nakahazo plantana de nataonao vandana de any ka rehefa nisotro rano le ondry amanosy de lasa nivoaka vandambandana lasa marasada de lasa sadasada maramara ao am'le ilana Jakoba ao am'le tena ilana azy mihitsy de gaka am'zany le patron ka zay ondry amanosy matanjatanjaka de ataony eo reny de rehefa le hitandray ondry siosy malemilemy de alany reny de miteraka ihany zany le ondry malemilemy na le osy malemilemy miteraka ihany de miteraka le any labana patron de le malemilemy ny any patron fa raha vao mahita an'le matanjatanjaka izy de apetrany eo le anina de mamoaka sada smary azonao le izy zay le tolotsainy men'Andriamanitra ny Jakoba ka de tonga nanakarena mihitsy Jakoba eo a pasteur io olona io a pasteur afaka misafidy ianao ny andeha lavitra araka ny safidy ianao ny anakarena de tena anakarena fa saingy miainga amina fahendrena sy tolotsaina avy amin'Andriamanitra tsika aloha zao atoato zany pasteur amin'ny terinandro ty izy délivrance goavana tena andravana an'ireo oziny de angatahana fahazavatsaina avy amin'Andriamanitra satria mampanakarena mipanakarena pasteur tadidy tsara mampanakarena mipanakarena tsy ny volananany ny mampanakarena mipanakarena tsy ny arenananany fa mampanakarena mipanakarena ny fahazavatsaina ananany manana tolotsaina izy manana fahazavatsaina izy manana fahatakarana izy amin'izay zavatra ataony rehetrarehetra de zay ny mampiazakazaka amin'ny fiainana satria tsy manana fahalaliana-tsaina lalina mihoatra lavitra noho ny olona rehetrarehetra ary mampahantra ny mahantra ihany koa de izy tsy manana saina izy tsy manana fahiratan-tsaina sy fahazavatsaina de io ny mampahantra azy efa nahita olona pasteur efa nahita olona hoe zaralova le fianakaviana de nahazo hatrany amin'ny 2 milliards le anjaran'le rangahy satria le lova zany trano be teny amorona arabe lafo hatrany amin'ny 5 milliards 6 milliards de ny anjarany 2 milliards teo azonao fa afaka fotoana fo izy nahazo an'iny 2 milliards iny heritaona maherikely monja boka ny trosan'olona boka zay rehetra nataony potika daholo de nisolokin'ny olona ny fetsifetsen'ny olona ny ndramin'ny olona ny vola de tsy naveriny nividy tomobile maty motera nividy 4x4 efa ho faty afaka raha afaka apitra vidy trano vidy tany mba hoe ana zany tany iny izy ty taratasina tany tsy ara-dalàna misy problème votsy manao affaire any amin'ny tribunal hoe anavotana an'le tany solokin'ny olona fotsiny mila an'izao ndray le mpitsara mila an'izao ndray le avocat mila an'izao ndray laniny 2 milliards ao anatin'ny heritaona mahery problème na saina zany pasteur fa tsy problème na vola tena hitanao zany apotika e fa misy olona ndray anefany miaingy amin'ny hoe varokanana izy mivady mivarotra charbon fa saingy manana tolotsaina manana fahazavatsaina ao anatina fotoana fo efa nisy mpivady zay hitako pasteur fa tena miazakazaka amin'ny fiainana ao anatina taona telo taona natsangana trano anakiroa miaraka amina 3 étages manana tomobile karazany firy nefa niaingana tamina varo madinika teo analakely varotra madinika kely teo analakely fa lasalasa mivarotra grossiste am'izao fotoana zao resaka saina daholo zany tolotsaina daholo zany ny olona rehefa manana tolotsaina sy fahazavatsaina miazakazaka amin'ny fiainana fa ny olona anakiray na omenao 2 milliards randroany ka tsy saina potika io rapitso ary tena bokany tsotso io raha afaka pitso afaka fotoana fo io rafa asanao ka i Jakoba de nanana fahiratan-tsaina lalina teo amin'ny fiainana niditra teo amin'le principe an'Andriamanitra zay na tonga na miteny teo pasteur hoe ny mampanakarena ny mpanakarena tsy mivolany fa ny saina ananany ary mampahantra ny mahatra tsy izy tsy manam-bola na izy mipetraka amin'ny tranoboaritra na izy mipetraka amina trano azo tsy zay ny hoe mampahantra azy safidy ao mihitsy izy ny safidy ao mihitsy ny mampahantra azy de ny saina ananany
ny sainananana tsy tafavoaka izy atao amin'ny sainananana ka i Jakoba niainga tamina tsisy nininina niala tao amin'ny trano ray aman-dreniny niainga tamin'ny tsisy nininina fa ao anatina fotoana fohy niazakazaka be fiainany satria nahazo an'le tolo-tsaina avy amin'Andriamanitra io a paster olazaiko any amin'ny famaranana reo moa le fotoana sy daty izay ny anaovantsika nyity fotoana goava ambety anaovantsika délivrance analana n'ireo ozona manarona ny sainy le olona mihitsy mahatonga azy tsy tafavoaka ka mahatonga azy namanam-bola ary ohatra ny tena miodikodina fotsiny fiainany satria saromany devoly eo ary ny zavatra ho resantsika angataka tolo-tsaina amin'Andriamanitra tsika ho an'ny olona rehetra mba hisy fahazava-tsaina ka na tsy manana ary izy na de ny ariary possible izy no tafita paster tofo za zany ny zavatra azo ianarany fa i Jakoba de tsy niainga tamin'ny vola i Jakoba tsy niainga tamin'ny arena Jakoba niainga tamin'ny tsy misy zavatra anankiray ny ananany fahazava-tsaina avy amin'Andriamanitra fa nangoronony ny arena rehetra ny arenany patron nangoronony ny paster no le fahazava-tsaina nananany zay ny asahiko ilaza paster ity fivavahany ty hoe hinanakanina ary possible anao afaka miakatra foana amin'ny toerana efa misy anao atonotony io possible mbola afaka miakatra anao raha inao ny principe an'Andriamanitra paster to tena marina zay pasteur resaka toetsaina no napiakatra ny fiainan'ny Jakoba ary ny zavatra mitranga eto raha jerentsika tsara ny baiboly dia nisy karazana accélération divine na hoe afanganam-pandeha miaraka amin'Andriamanitra teto fa ny dépassen'ny Jakoba lavitra ny fananan'ilay patron zany hoe Jakoba indray ny lasa nanana ny maizy azy kokoa noho i Labana rafozany na le patron nefa nandritry ny 410 taona i Labana no ny tompon'ny Jakoba zany hoe nitombo be ny fananany Labana fa tao anatin'ny fotoana fohy monja de ny oaran'ny Jakoba ny fananany Labana vokatry zay fahiratatsainy zay ny lafiny anankiray azo resana ihany koa pasteur tina amity le hoe ho vandana azo popola sy lozy sy ny platana ity dia resaka etsim-pinoana izy io etsim-pinoana zany hoe misy dinga-pinoana lay fivavahana ohatra raha ohatra zao misy vivavy anankiray pasteur ny resaka fahasalamana tratrana fahamombany ianao zao ohatra hoe tsy miteraka de mety efa nataonao daholy ny karazana otra maro isan-karazana natao daholy ny tolo-tsainy ray aman-dreny misotro talapetraka misotro ity karazana zao ty hoano isan'andro de tsy hita ihany nefa zay vokany de anao nefa makany am-piangonana ihany de délivrena mpanompon'Andriamanitra anankiray de tsy hitanao ihany koa zay marina aminy andra moa ty zavatra ty ho anao le mbola maniry taranaka io na hoe momba mihitsy anao ka tsy niteraka na efa 10 taona ianao tsy niteraka manaova etsim-pinoana am'izay ny atao hoe etsim-pinoana de izao raha ohatra maniry zazavavy ianao tsy ao anaty baiboly ty fa azo atao etsim-pinoana raha maniry zazavavy ianao de mividiana boty fotsy mavomavo kely raha maniry zazalahy kely ianao zay moa tsy hoe anaty baiboly akentena fa fijerin'ny olona zay hoe rehefa vehivavy kely de mavo fomba fijery zay fa tsy mifanohatra ihany koa nefa am'le etsim-pinoana ataotsika de mividiana boty fotsy mangamanga kely raha maniry lahy kely ianao de efa saintsaino sahady ao anatin'ny toetsainao ny volavolaina am'le resaka finoana hoe amin'ny heritaona ohatran'izao efa mahazo zazalahy kely na zazavavy kely de manomboka mandeha tahaky ny olona efa be voka sady zany hoe raha vehivavy zany anao de efa manomboka amin'ny sababaka kely anao de efa eritrereto hoe misy zazakely ao anatin'ny kibonao ohatrany hoe efa 3 volana efa bolana 5 volana zay le etsim-pinoana zay pasteur zay le azo popola sy platana eto raha ohatra ka tsy manana trano ianao de ny atao hoe etsim-pinoana tsy miainga amin'ny volanao raha ny volanao no anorenanao trano de tsy ahavita trano ianao manra-pialanao eto ambon'ity tany ty fa ny fahiratatsaina sy ny fahalalana sy ny fahendrena no anorenana ny trano ozy ny voalaza ny tenin'Andriamanitra de afaka nangana trano ianao rehefa manana finoana de manombosady manao ny karazana ohatrany hoe sarin'ilay trano hoe tia ny plan le trano asina terasy atao karazana alio daholo ny varavarakely de miaraka amin'ny fiarakodia de asio garage zay le etsim-pinoana zay pasteur tiny raha vo tsy misy etsika ohatran'izay mihitsy le finoana de tsy ho tafavoaka fa lasa nofonofo fotsiny le izy ary zany mahatonga le hoe ny fivavahana mampahantra na hoanareo mafana foka nefa nareo mahantra na hoanareo mafana foka nefa nareo mijaly
mety mitombona ihany zay amin'ny lafiny anankiray satria lay olona niova fo fa tsy niova saina, lay olona converti fa ny sainy tsy niova. Ary zay matonga baiboly miteny manao hoe miova ianao mifanavozana ny saina. Ny olombo votsy resahana am'le fanavozana ny saina satria raha vo tsy miova le saina pasteur dia tsy miova ihany koa ny zavatra ny fitahina raisinao eo anaten'Andriamanitra. Fa i Jakoba vao nahianao an'le tenin'ny Labana hoe andrakarama am'izay ny sainy novainy voalohany aloha dia nanao hetsim-pinoana goavana be izy ary tsy nandeha lavitra izy a tsy nandeha lavitra izy hoe inona moa zany ataoko fa azo antoka mihitsy hoe le azo popola sy platana sy lay lozy teo akaikiny teo ihany misy an'ity a ty fotsiny tonga dia ataoko a nietsika tamin'ny alalany zavamisy izy dia hita amin'ny alalan'iny ny fomba nitahin'Andriamanitra azy ary ny mpanompon'Andriamanitra anankiray manam-pinoana lasa lavitra pasteur ertina. Ny mpanompon'Andriamanitra anankiray niova fo ary niova toe-tsaina ka mahalala ny Andriamanitra ivavahany fa matanjaka ny Andriamanitra ivavahany afaka manao zavatra ny Andriamanitra ivavahany dia tsy maintsy misontra ny fiainan'izany olo zany. I Jakoba niala tao amin'ny Labana tsy niala tanapolo raha tanapolo ny dirany tao fa sady nahazo vady izy no nahazo andevovavy sy andevolahy maro be izy a no nanakarena dia nanakarena ozy ny voalaza ny tenin'Andriamanitra ny tombo arena zay le hoe ozy izy la ira fiderana anankiray manao hoe tsisy miala maina zay rehetra tonga tsisy miala maina ary dia nisonitra dia nisonitra ny fiainany vokatra zay le hoe fahalalana sy ny fatakaran'izay a pasteur Hertina. Ozy izy le Genesis toko faraky amby telopolo pasteur andininy voalohany ary Jakoba nandreny tenin'ny zanakalahan'ny Labana nanao hoe efa lasany Jakoba avokoa zay rehetra nanana ny raitsika ary avy tamin'ny fananany raitsika nazahoany zao voninahitra rehetra zao zay azona tena na le fianakavian'ny Labana raha tena niaiky mihitsy hoe nyrofony terangaty daholo daholo ny fananana rehetrarehetra le izy pasteur dia zao ny baiboly dia nilaza hoe ampidirinao aminao ny arenany jentilisa ozy izy ny ten'Andriamanitra ny amin'ny Isaia hoe sokafo midanadana ny vavadinao ampidirany arenany firenena ao aminao ampidiriny arenany firenena ka le izy safidy io pasteur Andriamanitra tsy manery atsika zany fa safidy io safidy ny anakarena safidy no tafavoaka amin'ny fiainana safidy no lasa lavitra fa safidy koa ny antra safidy ny hijaly safidy ny ainao anaty fiainana mampalahelo safidy ny ainao anaty fiainana pahasambarana anjaran'le olona ny misafidy fa azo atao tsara ny misurmonter ny toerana misy anao androany azo atao tsara ny mandingana araky ny nambarantsika teto ny zavatra nananany Jakoba tsy nisy afa-tsy zava-panahy io pasteur tsy nisy afa-tsy zava-panahy za dia niteny ana rahalahy anankiray zay nisy rahalahy zay niretsaka tamiko za pasteur ozy izy manao tsinotsinona amin'ny patron le madama patron ohatrany tsy nianatra dia zao za ozy izy te hiala amin'ny asako ozy amantsy azy ka le patron ny manakarena be aza mbola miala ao aloha sao dia tsy zay ny programme ny tompo ny asa rehetra hoy amantsy an'le rahalahy misy problème daholo fa raha mbola velany malalaka ianao mivavaka dia mijanona ihany aloha ao amantsy azy fa zaho ao miteny aminao amin'ny fijanonanao ao ny arenan'ireo patron reo afindrany aminao azonao sy zay ny any Jakoba ny arenany patron nafindran'Andriamanitra tao aminy ka aza maika niala aloha fa nareo tsy programme n'Andriamanitra ny alanao fa amin'ny alalan'ny fijanonanao tao no mety nitondra fitahinao azy kanefa amin'ny alalan'ny fijanonanao ihany koa no amadian'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra fa ianao mila matakatra amin'ny principe an'Andriamanitra ka atoato moa tsika zany pasteur omeko ihany ao arenan'ny vavaka ataoko eto ny daty sy ny fotoana sy ny programme rehetra mahakasika an'izany fa dia tena androakotsika n'ity indray mandeha ty isy ray volana zany a androatsika androofana mihitsy ny fahasoavana sy ny fitahin'Andriamanitra ifindra ao amintsika menakavy do le vavaka tsika isotra ny tompo misotra indrindra raiky noho ny fahasoavanao lehibe natateraka ny fotoana teto zay androany mino zay tompo fa izary ny fotoana izany ny fianarana taona teto dia atonga ny finoana iainga fa ho avy amin'izay ny fotoana ny zanak'Andriamanitra zao fotoana ny mpanompon'Andriamanitra zao andrombahana ny fitahina sy ny fahasoavana tahaka ny nandrombahany Jakoba ny arena ny jentilisa ifindra tao aminy ny andrombahanay koa zany arena rehetrarehetra sy fitahina zany ho tonga aty aminay ho tahinao reto zanak'Andriamanitra eto ho ambininao reto mpanompon'Andriamanitra eto andray fahasoavana avy aminao izay miaraka aminao misaotra indrindra tompo amen ohatr'izay le izy pasteur atovo ny teny tokana fotsiny zany dia manomboka amin'le 5 meo avy zao dia isy sabotsy io sabotsy izy io
fitoerinandro izy io paster izay tena anaovantsika vavaka délivrance goavana anapahana ireo oziny fahantrana ozina mivavana ray aman-dreny na ozina vokatry ny sampy ozina vokatry ny fahotana sy ny adalan'ny olona ary andraisantsika fahasoavana sy tsodrany goavana ho amin'ny asanao ny tena resahana eto zany aloha izy vavaka ihany ho an'ny marary izy vavaka ihany amin'ny fotoana io paster ho an'ny marary sy ny olona tratrana famisaviana fa ny tena goavana ao anatin'ity fierinandro ty de fiovampianana miaraka amin'ny accélération divine zany hoe tena iazakazatsika mihitsy amin'izao vanim-potoana tena manahirana tena manirana lovan'ny firenena zao betsaka ny olona sahirana betsaka ny olona potika betsaka ny olona tena matra fa ao anatin'ity ny fanararotany zanak'Andriamanitra iazakazahana tsika paster ho any an-danitra tsika ho any an-danitra ary tsika tsy hoe ny arena ny mamaika fa saingy zao ilaina nefa ny vola mpandaingy ianao ry mpiatsara velatsy raha milaza fa tsy mila vola noho zany tena ilaina ianao ao anatin'ny toeram-piasanao io aza mbola maika hiala aloha aza mbola manakiala maika hiala ao ianao aloha fa tongava mamonjy an'ity fotoam-bavaka ity andraisanao tolotsaina hoe inona ny tokony ataoko raha atao amin'ity toeram-piasana ty tongava mandray ny feo an'Andriamanitra mandray ny fahazavatsaina avy amin'Andriamanitra anova tanteraka ny fiainareto reto paster ya de fa miomako mantsika amin'izay fotoana zay satria ny sabotsy ho avy zao zay fotoana izay daty 5 mai izay ny toerana moa zany de tsy amin'ny folobe ny trano fivavahana vaon'ny olo koa samafy tanjombato eo ampitany jirama eo ambany atsimo ary eto andrefanambojanaary ao amin'ny espace Montgoté meko anao ohatrany larana taribia afahanao mankatabavaka na afahanao ihany koa mba mijoro vavolombelona dia ny 034 04 362 67 ary ny 033 24 543 06 na ny 033 84 232 84 ho tahiny tompontsika tompoko veloma tompoko